Malotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny Zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana ny habaka ho an'iny ilany atsimo atsinanan'i Madagasikara iny raha toa ka ny varatr'asa malefaka kosa mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra hafa. Raha ao anatin'ny telo andro ho avy dia Vinavinaina mbola hitohy ny orana ho an'iny morontsiraka afovoany atsinanana ary koa ny faritra atsimo atsinanan'i Madagasikara iny raha toa ka ho maina kosa amin'ny ankapobeny ny andro, indrindra ho an'ny afovoan-tany ary koa ny ilany andrefana iray manontolo. Raha mahakasika ny maripana kosa dia tsy hisy fiovana misongadina ny maripana raha ao anatin'izay telo andro ho avy izay. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia hisy ny orana miatoato Ho an'ny morontsirak'i Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana, Andrahonana, Andrahonana Mitsitokotoko, ny ilany avaratra atsinanana, toy izay koa ny atitany afovoany atsinanana ary atsimo atsinanana, toy izay koa ny faritr'i Melaky ary koa ny tapany avaratry ny faritra Menabe sy ny zavona ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny atitany avaratry ny Nosy iny raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro. Any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia anorana manodidina ny Antalaha ary koa ny morontsirak'i Ambatosoa sy Analanjirofo, toy izay koa ny faritra Vadivavy sy Fitovinany. Andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy iny, toy izay koa ny any amin'ny faritra avaratra iray manontolo raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro. Any amin'ny faritra sisa, raha ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, valo degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 24 hatramin'ny 26 ny maripana ambony. Raha ny morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 27 hatramin'ny 30 degre ny maripana ambony indrindra. Ny any amin'ny ilany andrefana moa dia 30 ary mety hahatratra 4. Degré maripana ambony ho an'izay andron'ny rahampitso izay. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa indray dia hanorana malefaka hatrany any Ambatosoa, Lalanjirofo ary koa ny faritra Atsinanana. Hisy ny orana tandrifin-drahona manodidina ny Mahanoro, ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny distrikan'i Taolagnaro. Hisy ny zavona ny vao maraina ho an'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany ary koa ny atitany avaratry ny Nosy iny. Andrahona moa amin'ny ankapobeny Ny ilany afovoany andrefana raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny tapany atsimo andrefan'i Madagasikara. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy, valo hatramin'ny 27 degre ny maripana ho an'ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 31 ny maripana ambony ho an'ny morontsiraka atsinanana raha 30 hatramin'ny 34 hatrany ny any amin'ny morontsiraka andrefana. Ny andron'ny talata kosa indray dia mbola hisy hatrany ny orana tandrifin-drahona ny manodidina ny distrikan'i Mahanoro, ny faritra Vatovavy sy Fitovinany, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny faritr'i Melaky, ny tapany avaratry ny faritra Menabe ary koa ny afovoan-tany sy ny atitany atsimon'ny Nosy iny, Andrahona mitsitokotoko kosa na Andrahona vitsy. Ny any amin'ny faritra hafa. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny talata, sivy degre ny maripana ambany ho an'ny afovoan-tany, 24 hatramin'ny 26 hatrany ny maripana ambony, 29 hatramin'ny 32 ny aty amorontsiraka atsinanana raha toa ka 31 hatramin'ny 34 ny any amin'ny ilany andrefana. Izay no météo an'ity anio ity, mahay ny fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.